lohahevitra tamin'ity herinandro ity dia ny fialan-tsasatra. Handeha vacances ve ianao sa tsia? Raha eny, hanofa trano ve sa hotely sa ho any amin'ny havana? Raha tsia, inona no antony? Ie, any amin'ny fianakaviana. Ie, any amin'ny havana. Ie, manofa trano. Any amin'ny havana. Ie, any amin'ny havana. Ie, mipetraka amin'ny babeanay. Mipetraka amin'ny havana. Ie, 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 manofa, mipetraka amin'ny havana. Ie, mipetraka amin'ny havana. Eritreritra hanao vacances mihitsy zany zay a, mantsy mba misy zokinay zany a. Mba faly koa fianakaviana mba mihaona satria mba andro iray hihaonana koa mantsy io. Ie, andeha andeha hanao mety andeha hanao vacances izahay amin'ity. Sûr aloha hoe hanofa trano satria tsisy havana mipetraka any amin'ilay toerana. Ie, andeha hanao vacances za sy ny olona miaraka amiko a. Dia hanofa trano izahay na hanofa hotely koa. Tsy afaka tsy manam-bola. Ie, any amin'ny havana. Ah, ohatran'ny tsy handeha. Noho ilay tsy fisiam-bola, henjana ilay fiainana. Tena ohatran'ny tsy afaka zao satria sahirana be amin'ny fiainana. Handeha mihitsy isika izao ka. Hanofa hotel. Tena tsy afaka mihitsy isika izao amin'ity problème mbola be asa be. Ie, misy trano ipetrahana. Ohatran'ny mety handeha. Raha ilay amin'ilay toerana misy havana aloha mety mety eo amin'ny havana fa raha ohatra ny hoe any amin'ilay tsisy havana tsy maintsy hoe any amin'ny hotely izany ohatr'izany manofa trano. Tsy handeha. Ilay fandriampahalemana ohatran'ny efa mamay be aty amintsika dia tsy handeha. Maharitra hafiriana ny vacances? Herinandro eo ihany izany no fikasana hoe mety ho vita e. Eo amin'ny herinandro eo ihany, tsy mihoatra an'izay. Tapa-bolana eo farafahelany na herinandro. Tapa-bolana. Eo amin'ny volana sy tapany eo. Eo amin'ny tapa-bolana eo. Une semaine angamba na deux. Herinandro. 12 andro angamba ny antonony tsara. Angamba eo amin'ny tapa-bolana eo. Eo eo amin'ny folo andro tapa-bolana eo foana ny vacances-nay matetika. Folo hatramin'ny 15 andro. Arakaraka ny hoenti-manana. Mety ho tapatapa-bolana, folofolo andro, herinandro. Roa volana. Efatra andro. Iray volana. Iray andro. Aiza ny toerana tianao indrindra hanaovana vacances? Majunga. Majunga. Foulpointe. Diego. Any Tamatave. Majanga. Any Majanga. Any Majanga. Any Antsirabe. Any Majunga. Any Anjozorobe. Soavinandriana. Any Diego. Any Tamatave. Toamasina. Any Mahajanga. Diego. Any Mahajanga. Any Tamatave. Ohatra hoe any Tamatave izao ilay aretina hoe hanaovana vacances dia any mantsy mba misy zokinay izany an. Nosy Be izao mbola tsy nalehanay dia any izahay no mieritreritra hoe handeha. Sainte Marie izao no tena tena hoe tianay handehanana. Any Majunga. Any Foulpointe ohatra. Any Majunga. Tena tiako aloha any Anosy be ville any e, raha amizao, amizao. Any Tamatave. Raha ny tena tiana aloha dia Sainte Marie any Majunga. Raha za manokana zao an dia any Sainte Marie na any any Nosy Be. Majunga mandeha Morondava. Ohatra hoe Fianarantsoa. Tamatave. Any Majunga. Tamatave. Inona ny fahatsiarovana tena manamarika anao tamin'ny fialan-tsasatra? Mahita tanàna dia mijery ranomasina. Le mijery ranomasina dia milalao rano dia maka rivotra mba miovaova kely izany e. Nahita ranomasina sy nilomano. Milomano. Milalao ranomasina. Mijerijery tanàna. Milalao ranomasina. Milalao ranomasina. Milalao rano. Mijery tanàna. Milomano. Mijery tanàna. Milalao ranomasina. Maka rivotra ranomasina. Milalao ranomasina. Milalao ranomasina dia miara-milalao amin'ny ankizy milomano. Milalao ranomasina. Maka rivotra ranomasina. Tamin'ny fahazazana zany zao no tadidiko hoe manao vacances zany tena mahazoazo aina mihitsy ianao miverina avy any. Eny e, nahafinaritra daholo fa ny ambiance, ny ambiance zany no tena nitondra an'ilay izy dia nahafinaritra.